Découvrez les masques Fructisser Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisser Food vous présente le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Vous avez rendez-vous avec la chance. Retrouvez-nous dans nos salles. Hôtel Carlton à Nous, Hôtel Mélis à Nalaquel et la nouvelle salle de l'Alliance en Tananarène. Technospark A5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. Le CNAM vous présente le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Niveau t'habille en boîte bravo. Mura talakajay. Mety amin'ny karazan-tsakafo rehetra. Matsiro. Savony Savim. Malefaka. Manadio. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ankavaliana indray tompolasy tompoko vavy no hitsidiana ny tokantranonao ary dia manasanao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany omenanao avy hatrany ary ny lohatenim-baovao izay nisongadina tamin'ity androany ity. Taorian'ny fanambarana nataona orinasa iray any Dubai mahakasika ny mahazo ireo volamena ny gazina aty Afrika Atsimo dia fantatra izao fa niakatra fitsarana androany ny raharaha. Tsy mbola nivoaka ny vatsim-pianarana ny mpianatra ho mpitsabo eto Antananarivo raha ny fitarainana ireo mpianatra ireo tamin'ity androany ity anisany andrasana amin'ny famoahana ny vola kosa ny sonian'ny Praiminisitra lehibe ny governemanta sy ny filoham-pirenena. Nidina ifotony nijery ny fandrosoany asa fanamboaran-dalana mampitohy anapita-tafika sy antsahadita androany maraina ny Praiminisitra lehibe ny governemanta. Anisan'ireo sationam-baovao arahanao atao anatin'ny le JT ireo ary dia mbola anasananao anaraka izany hatramin'ny farany. Fa taoriany ny fanambarana nataona orinasa iray any Dubai mahakasika ny mahazo ireo volamena gazina aty Afrika Atsimo dia fantatra izao fa niakatra fitsarana androany ny raharaha. Ny fitsarana avo ao Johannesburg no niandraikitra ity raharaha nametrahan'ilay orinasa antsoina hoe Parpia Gold avy any Dubai fitoriana ity. Ankilan'izay dia nanambara ny Praiminisitra lehibe ny governemanta tsy Christian fa tsy ho afabela ireo rehetra ny iray tsokombakomba tamin'ny famoahana ireo volamena ireo teto Madagasikara. Nanambarany Praiminisitra Tsay Christian fa tsy afabela ireo rehetra ny iray tsokombakomba tamin'ny famoahana ireo volamena ny lanja 3.75 kilao teto Madagasikara. Ny olona rehetrarehetra izay voakasika an'izao rahambolamena zao efa nytenen'ny filohan'ny Repoblika zany ary nanamafy an'izany tenako dia tsy maintsy entina eo amin'ny fitsarana mahakasika azy na iza izy na iza izy. Tsika ny lala politika eto Madagasikara no anitarana zavatra tsy marina lainga ohatran'izany fa na iza izy na izy na izy izay voalazanao teo raha misy olona mpiasa-panjakana voasarogna ahatra anatin'izao zavatra zao dia entina fitsarana izy dia fitsarana no manapa-kevitra mahakasika an'izany fa tsy tsika zao no itsara fa avelohan'ny fitsarana manao ny asany. Mikasika ny fizotry ny fitsarana ao Afrika Atsimo kosa indray dia fantatra fa niatrika ny fitsarana avy tao Johannesburg androany ny raharaha taoriany fitoriana nataon'ilay orinasa Parpia Gold voalaza fa any Dubai ary mitona ho tokon'ireo volamena saika naondrana takin'izy ireo tao anatin'izany ny famerenan'ireo volamena no gazana sy amitsoran'ireo olona telo tratehaka ary ny tanam-ponjavojimaika nitondra ireo bolongambolamena ireo. Raha ny loha ranom-baovao dia misy mpandraharaha avy eto Madagasikara no henona tao anatin'izany. Hatramin'ny fotoana nanoratana nefa tsy mbola naharesam-baovao nivalaka izay fitsarana izay
ny fangataha Madagasikara kosa etsy ankilana izay raha nambarana misitry ny fitsarana omaly dia mbola mandalo antana tohatra diplomatika ao Afrika Atsimo mialohany atongavan'izany eo ampelatana ny fitsarana afrikana tatsimo. Vaovao mahakasika ny raharaham-pirenena izay hatrany miantso amin'ny fitoniana avy amin'ny andany sy ankilany ny Premier Ministre lehibe ny gouvernement Androany tsy vahaolana ho izy ny sy ny korotana eto amin'ny firenena ka tokony samy ahay andanjalanja na ny mpanohatra na ny mpanohana ny fitondrana. Ny prefektura ny tanàna kosa etsy andan'izay nandray fepetra ary nanamafy fa voarara ny manao fihetsiketsehana mendrika politika na aiza toerana nanaovana izany na iza no mikarakara izay. Ny miara-manonja izay nilaza ny sabotsy lasa teo fa itoy ny fiaonana risy ny fandraisana fanapahan-kevitra goavana amin'ny sabotsy 17 ny volana febroary ho avy izao. Napikorapaka ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny eto amin'ny firenena ny hetsika goavana no tarihany miara-manonja ny sabotsy lasa teo. Nanao toy vakana arak'izany faneho-kevitra amin'ny fiantsona amin'ny fitoniana. Nanamafy izay ny fanambaran'ny Premier Ministre lehibe ny gouvernement Androany manoloana ny fisiana vondrikery mpanohitra sy mpanohana ny fitondrana. Miantso amin'ny fitoniana izy mba tsy hisiany korotana eto amin'ny firenena. Zavatra anankiray voalohany dia zao fantatsika fa anisan'ny firenena voakilasy demokratika Madagasikara. Tsy tsika ny tena an'izany. Anisan'ny voalohany mihitsy aty Afrika. Ny fifidianana rehetrarehetra reny dia anisan'ny mahatonga fifidianana filoana publika, fifidianana ny tsombam-bahoaka, ny fifidianana ny bentanàna, fifidianana ny olona ihany koa. Midika zany fa misy ny mandresy, misy ny resy. Ny demokrasia dia lalana roa mifanojo. Tokony anaja ny fanapahan-kevitra sy ny safidy vahoaka malagasy ny mpanao politika. Manaja ary manaiky fa reto no nomena ny vahoaka fatokisana dia ny maro anisa zany. Ohatran'izany koa ny maro anisa tokony mahay mihaino izay hevitra ramasoa ny firenena avy amin'ny izay vitsanisa. Zany hoe ny demokrasia tsy hoe ka fiainoana ny vitsanisa fotsiny fa fiainoana ihany koa ny maro anisa. Zay no lalana anankiroa mifanojo tokony ametrahantsika an'ity firenentsika aty mba tsy hisy korontana lava. Ny azoko ambara dia tokony atsatra ny fiantsina, ny lainga, ny tsaho maro isan-karazany satria tsy mahasoa zany. Nandray fepetra kosa nefa etsakila ny prefektura ny tanàna raha araka ny fampitam-baovao voaray. Fepetra ho an'ireo miara-manonja mikasa ny amoro-vahoaka amin'ny 17 ny volana febroary ho avy izao eny Ambohijatovo, fa ihany koa ialana amin'ny famadiana ny tranga iray ho hetsika politika. Voarara ho ny prefektura ny tanàna ny fanaovana fihetsiketsehana na inona antony tsy misy akanavaka izany. Nambara fa iroso amin'ny fisamborana izy ireo raha misy manohitra izay voalaza. Taorian'ny fitsangatsanganana izay nahavory olona maro no tarihany miara-manonja ny sabotsy lasa teo teny Merika Sinina. Maro ireo mpitandro ny filaminana miparitaka mahaloana ireo faritra mafana eto Andrenivohitra ka isan'izay teny Ambohijatovo. Tapitra Androany alina ihany koa ny fepitaona 17 ora nomen'ny miara-manonja ny tompon'andraikitra ny sorana ireo mpitandro ny filaminana miantsona mandina ny trano fonena ny filoha teo aloha Matrika Ravalomanana. Andray fepetra izy ireo aorian'izay raha toa ka tsy mbola miala eny an-toerana ireo mpitandro ny filaminana raha araka ny fampitam-baovao voaray hatrany. Fa mpianatra miisa 4 avy amin'ny polyteknika any amin'ny université n'Antsiranana no nahiditra amponja vonjimaika tamin'ity androany ity omaly no nosamborina ireo mpianatra ireo ary niatrika fampanoavana io maraina io. Vesatra ny ampangana azy ireo ny fandraisana anjara tamin'ny fanakorontanana tao amin'ny université n'Antsiranana raha ny fanazavana avy amin'ny solotena ny mpianatra raisina ho toy ny mpanao Eloka Bevava ny mpianatra ao Diego raha ny fitarain'izy ireo izay mandiso ihany koa ireo vesatra izay anenjehana ny naman'izy ireo irindra tahiry sy anjara kotonorainy ary no mitatitra ny andindiny izay vaovao izay. Miaina tanteraka ao anatin'ny fahatahorana ireo mpianatra ao amin'ny université n'Antsiranana raha ny fanazavan'izy ireo taorian'ny fisamborana mpianatra omaly
ampidirina ponja vonjomaiky ireo mpianatra miisa 3 ary ny ampy iray fitariana fanakorontanana no nambara fa vesatra ny ampangana azy ireo. Tany anaty trano le mpianatra Roland Samborina, le mpianatra le anankiray dia naka caméra zany hoe hotsijoroana vavolombelona fa tsy nisy korotana tetỳ ihany koa raha lamina daholo ny mpianatra dia ny Samborina koa zay mahatelo andry zareo vao sambotra maly. Dia naefatra anazy zany le namana anankiray izay hoe lazaindry zareo fa hoe tompon'andraikitra le trouble. Dia zay nanana preuve rehetrarehetra teo amin'ny manodidina teo ny ezahany fotsiny sy ny supprimer anazy tsirairay avy. Dia le preuve zao amin'izao any amin'ny zareo any. Dia le preuve rehetrarehetra taty amin'ny mpianatra taty zany mba ahafahany amin'ny joro fa tena tsy nisy fikorontanana teny amin'ny kira dia efa fafana daholo, fafana zareo. Fafana moa zany, forsena moa zany izay amafy. Dia tsy nisy hetsika sy trouble mihitsy dia maly tamin'ny fisamborana fa dia nanao ny tena moa zany ny mpianatra rehefa tonga zareo sambotra dia nanao tantanana. Tsy nisy fikorontanana. Ambena ny mpitandro ny filaminana tanteraka ny faritry ny oniversite raha ny fampitam-baovao avy any an-toerana. Mpianatra sivy avy amin'ny oniversite n'Antsiranana hatreto no voalaza fa nampidirina amponja nanomboka 20 janoary lasa teo no mankaty. Ny mpianatra aloha amin'izao tsy orina fa matahotra. Tena matahotra tokoa zay mpianatra eny amin'ny oniversite amin'izao. Ary amin'izao zay tena mitady hoe iza olona ray aman-dreny tokony hanantonana, olona tokony hitarainana, olona gaviana, olona hitondrana hoe ny alahelonay satria sady izay koa matahotra miainao amin'ny kira. Ny akamaroanay aty koa dia mpiavy, dia tsy fantatra intsony iza ny tena atokisana ity. Satria ny zavatra misy tenenin'ny force hafa, zavatra aplikena ny ambadika rehefa tsy hoe hafa. Dia ny eo amin'ny oniversite, ao amin'ny enceinte misy anay amin'izao dia zao ny roa hono izay androany ny eninay hoe tsy azo hivorivoriana fa raha misy fivoriana na manakorotana na tsy manakorotana dia ho samborina izahay. Fitakiana ny fanomezana jiro sy rano ara-dalàna eny amin'ny toeram-ponenan'ny mpianatra no ny antombohan'ny hetsika nataon'izy ireo tany Diego Ratsehiviny. Niditra tamin'ny fisamborana mpianatra miisa 40 izany ny 20 janoary lasa teo. Fitakiana ny famotsorany ireto farany indray no antony nanohizana ny hetsika omaly ary izao ny afara tamin'ny fampidirana ponja vonjomaika mpianatra miisa 5 izao indray. Ary ny afara tamin'ny fampidirana ponja vonjomaika mpianatra miisa 4 izao indray. Miantso amin'ny fifampiresahana kosa ny ministry ny fahasalamam-bahoaka manoloana ny fitakiana sy ny hetsiky ny paramedy amin'izao fotoana izao. Nilaza ihany koa etsy andany ny sojabe ny paramedy fa efa andalana ny fifampiresahana saingy ny filohan'ny paramedy no tsy mazoto amin'izay fifampiresahana izay raha araka ny fanazavany. Tsy nandany isiny ny fifampiresahana eo amin'ny rotota nefa ny filohan'ny paramedy raha araka ny fanambarany tamin'ity androany ity na izany aza ho iatran'ny fanambarany mitohy iatran'ny tolona mandrapatonga n'izay fotoana isiny marimaritra iraisana izay. Manoloana ny fitakiany paramedy dia nilaza ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka tao amin'ny pejy Facebook ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fa misokatra ho an'ny fifampiresahana hatrany izy ireo. Tsy maintsy irosona ny fifampidiniana eo amin'ny rotota ho iatran'ny ministra ary rehefa eo ampandrindrana izany izy ireo ho tombotsoan'ireo marary sahany ny ministeran'ny fahasalamana. Isika moa zany dia azo lazaina hoe ministera ngeza be ary ny raha tsamagaika atsika dia hita hatrany any amin'ny azo lazaina hoe any fotony rehetrany mihitsy ary mikirakira ny fahasalamam-bahoaka. Ankehitriny antsika dia eo anatin'ny Covid, ao koa ny tazimoka izay azo lazaina hoe mbola mahafaty any eto Madagasikara, ao koa ny peste marina fa miezaka atsika no azo lazaina hoe mifehy andreo aretina ireo ary zany fifehezana zany dia mila fitohizana. Ao anatin'izay fitohizan'ny fikarakarantsika ny fahasalamam-bahoaka zay mihitsy zany no amin'ny maha aman-dreny anamo zany dia tiako no sy mitarika an'ity ministera ny fahasalamam-bahoaka aty no tiako foana no sitomana ny saitsika tsirairay avy fa ny tombontsoa ambony reo olona karakaraintsika zay be dia be any amin'ny 27,400,000 ny samponina eto Madagasikara dia ataoko fa rariny sitsiny isika raha mifampiresaka ao anatin'ny zany ministera izany ary ao atsika no mitady ny vahaolana zay azo lazaina hoe ampandroso ny ministera.
nanamafy izay antso amin'ny fifanantonana izay ihany koa ny sojabe ny paramed ity faran'izay nanamafy fa efa miroso amin'ny fifampiresahana hitadiavam-baolana amin'ny fitakian'ny paramed saingy nandahatra any ny filohan'ny paramed. Amin'izao fotoana izao dia misy ny fampiantsoan'ny présidence hiarahana mikaroka vahaolana mahakasika ny fitakiana ny zon'ny paramed izay voalaza dia nanomboka maro ny présidence dia niantso ny président ny syndicat mandraky ny androany ny maraina teo tamin'ny alalanay dia niantso ny présidence mba hidirana ao anaty négociation zany indrindra au niveau ny présidence. Niantso ny président tena ary raha niantso ny président tena koa dia nandà ny tenany tsy hiditra ao anaty négociation intsony. Ny antony araka ny filazany dia milaza izy fa ratsy ny zavatra tiany atongavana no aseon'ny présidence dia tsy emotra amin'ny fitokonana zavatokoa izay ataony izy. Nanday izay fanambarana nataony sojaben'ny paramed izay ny filohan'ny paramed androany nilaza ity farany fa vonona amin'ny fifampiresahana rehefa nangataka ny sy ny dinga eo amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny paramed saingy tsy totosa izany. Mitohy hatrany etsakilany tolona mandra-pisiny izay vahaolana izay. Raha tamin'ity tsoresahana intsony hoe inona ny dingana nataonay tamin'ny taona 2024 fa efa nisy dingana maro dia maro nataonay tamin'izany fotoana izany. Fa raha tamin'ity volana janoary 2024 manokana ity fotsiny dia efa indroa nisy fiaonana tamin'Andriamatoa Minisitra izahay ary tao anatin'izay fiaonana indroa izay dia ny valiny voalohany dia ny hoe hotoizana ny dinga. Ny valiny faharoa dia ny hoe valiny faharoa dia ny hoe hodinian'ny gouvernementa ny olonareo ary ny kado nanampiana an'izay fampidiniana izay dia fandraholana sy fampitahorana izay amin'izao fotoana izao dia mandefa message any amin'ny ambaratonga rehetra atao anatin'ny rafitry ny fahasalamana ny secrétaire général ministère hoe omeo anay aty ny anaran'izay olona manao grevy mba ho tapahana ny karamany. Izay ozahay hoe sao dia mba tsy nianatra sanatriny izany ka tsy mahafantatra ny fisininy ataoko hoe ny article 229 ao anatin'ny code du travail ohatra miteny hoe rehefa miditra ao anatina grève mpiasa dia mihantona na suspendu ny relation de travail. Tsy mbola nisy ny fandaharam-potoana mazava ho an'ny tolon'ny paramed ho an'ny rapitso nanamafy ny filohan'izy ireo androany fa tsy hitsahatra ny fitakiana. Anomboantsika ny vaovao atao anatin'ny tapany faharoany logité atao anatin'ny actu ny fitakiany ireo mpianatra ompitsabo eto Antananarivo nambaran'izy ireo fa tsy mbola nivoaka ny vatsim-pianatra ny mpianatra ompitsabo eto Antananarivo anisany andrasana amin'ny famoahana ny vola kosa ny sonian'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernementa sy ny sonian'ny filoham-pirenena antony anaovan'ny mpianatra ompitsabo antsoavo amin'izy ireo mba hijery akaiky ny mpianatra ompitsabo anisany takiny izy ireo ihany koa ny ampiakarana ho 4,000 ariary ny tambo-karama izay raisin'izy ireo isan'andro eny anivon'ny hôpitaly Ratoka 400,000 ariary izany amin'izao fotoana izao. Tamin'ny faha 20 ny volana janoary ireto mpianatra ompitsabo ireto no nitaky ny amoahana ny vatsim-pianarana tamin'ny taom-pianarana 2022 sy ny tambo-karaman'izy ireo hafa tsy nivaly izay fitakiana izay hatreto andrasana amin'ny famoahana ny vola raha araka ny fanazavana voaray ny mpianatra ny sonian'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernementa sy ny filoham-pirenena takiny ireto mpianatra ireto ary ny amoahana izany tsy misy atakandro. Izay moa zany izay mpianatra tamin'ilay faneho-kevitra nataonay tamin'ny 20 janoary efa nisy nampanantena izay efa débloqué ny volanay nefa hatramin'izao mbola tsy hita ihany zay zavatra nampanantena ny zareo. Naneho hevitra izay dia tamin'ny faneho-kevitra mihitsy nefa nisy ny antso efa débloqué ilay vola izay hatramin'izao mbola tsy hita ihany. 15 jours no dia ilay omeny zareo amoahana ny allocation des stages dia 20 jours no amoahana ny bourse 2019-2020 nefa hatramin'izao tsika zao efa 20 jours mbola tsy hita ihany ilay zavatra na ny allocation na ny bourse ka izay ny antony anaovana an'ity fanambaran'ity hoe mba jereo ihany izay mpianatra madinika mba ho lasa manara-penitra araka ilay fitentsika ilay zavatra atao.
anton'izao fitakiana izao ihany koa ny ampiakarina ho 4 ariary ny vola raisin'ireo mpianatra amin'ny asa izay sahan'izy ireo eny amin'ny hopitaly raha toa ka 400 ariary isan'andro izany amin'izao fotoana izao izay tsy mbola nisy fiakarany no hatreto. Nanaitra ny filoham-pirenena araka izany ireto mpianatra ho mpitsabo ireto mba hanatanteraka ny fampanantenana nataony ho an'ny tanora sy ny ambaratonga ambony. Nilaza mantsy ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina nandritra ny fampelezan-kevitra izay nataony fa tsy ho ataony ambanin-javatra ny tanora sy ny ambaratonga ambony. Dia apetraka amin'ny fahendreny zareo satria inona moa ny antony tsy hamoana an'ilay vola? 400 isan'andro ilay volanay ireo. Dia mananteny izay fa tsy voatery ho tonga amin'izay zavatra izay. Fa na izany azy dia efa milaza izay hoe efa nataony dingana voalohany any fitakiana. Mbola diso fanantenana ihany izay. Izao izay efa mba mitodika amin'ny filohan'ny repoblika dia manantena izay hoe isy fahendrena avy amin'izareo. Manantena hoe tsy ho lalaovan'izareo intsony izay. Sy hiroso amin'ny fitokonana aloha ireto mpianatra ho mpitsabo ireto raha ny fanazavany saingy mitaky kosa ny amahana izany aingana. Fa mitovy fijery amin'ny ben'ny tanàna Antananarivo ireo mpanolotsaina iray lisitra aminy araka ny fanambarana izay nataon'izy ireo tamin'ity androany ity. Mampiatra ny ara-dalàna ny ben'ny tanàna ho iatrany izy ireo ary ho tohizana izany. Mitsipaka ny fanasoketana ny ben'ny tanàna kosa ireo mpanolotsaina IRK ary tsy milefitra na avy aiza ny fiavian'izany. Anjaran'ny birao Fohibe hoy ireo mpanolotsaina ireo no mandray ny fepetra mifandraika amin'ny fitsipiky ny antoko raha misy kosa ny olana ary dia hoentiny feno aza Arianna sy Rivinirina Tekaleo ary ny andindininy izay vaovao izay. Iara-mientana hatrany amin'ny ben'ny tanàna Antananarivo ireo mpanolotsaina avy eo amin'ny vovonana IRK araka ny nambaran'izy ireo androany. Ery ny taona mahery izy ireo no nitondrany tanàna Antananarivo ary maro ireo ezaka nataon'ny komina teto Andrenivohitra. Araka izy ireo, lara-pahamena ny fitadiavana ny tombotsoan'ny be sy ny maro. Maro izany naterana Covid ny tena sakana iray izy nanditra ny ataony fanaizana raha hitasoritra ihany fa mba misy lovana eto amin'ny tanànantsika tanàna Antananarivo. Mpanolotsaina 2020 avy amin'ny IRK no manohana ny ben'ny tanàna nasian'izy ireo resaka ny mahakasika ny fialan'ny mpanolotsaina iray izay heverin'izy ireo fa manasoketa ny ben'ny tanàna. IRK moa dia volona antoko maromaro ary amin'ny volona antoko sy ny antoko dia misy natao hoe discipline de parti ka momba izay zavatra izay efa napetraka any amin'ny Provobe Ndara dia anjaran'ny be mandinika dia mamoaka fanapahan-kevitra avy eo. Nametraka fitoriana eny anivon'ny fitsarana misy sanany ady atao amin'ny fanjakana ny herinandro lasa teo tokoa ny mpanolotsaina iray. Fitoriana hampangana ny ben'ny tanàna ankehitriny manoloana ireo tsy fanarahan-dalàna sy fampiasana osoka amin'ny fandrodanana trano eto Andrenivohitra. Manandrara eny anivon'ny fitsarana misy sanany anteloka be vava ihany koa ny ben'ny tanàna torian'ireo rava-trano teny Analamahitsy. Fa nidina ifoto ny jery ny fandrosoan'ny asa fanamboaran-dalana mampitohy anampita-tafika sy antsahadita androany ny Praiministra lehibe ny governemanta. Lalana mirefy mandidina ny 20 kilometatra eo izany efa antaonany maro no nangataka ny fanamboarana ity lalana ity ireo mponina dia hoentiny feno aja Arianna sy Rivinirina Tekaleo ary ny andindininy izay vaovao izay. Tara ny distrika Natsimondrano eo amin'ny lafin'ny fotodrafitrasa fototra toy ny lalana hoy ny Praiministra antony tonga ny fanjakana ny roso tamin'ny fanamboaran-dalana. Antaonany maro no nampitarana ny mponina ny faharatsy ny lalana avy eo ampita-tafika mankany Antsahadinta toerana manan-karena sy mpamatsy Antananarivo renivohitra. Mitondra fampandrosoana ho an'ny tanàna Antsahadinta ny fahavitany ity lalana ity. Mandalo amin'ity commune ny Andribe Antsahadinta ity vitatsika dao ny lalana. Ny antony dia zao laram-pamena zany. Io no ahafahantsika mamokatra ny vokatra, io ahafahantsika mijery ny sosialim-bahoaka amin'ny ankapobeny satria raha misy marary, raha misy ny zavatra maika dia ny lalana anisan'ny olana goavana be tato. Hojeretsika ihany koa ny lalana hafa manodidina aty satria toerana aty anisan'ny mpamatsy Antananarivo amin'ny resaka toekarena zany indrindra vokatra maro isan-karazany. Ary anisan'ny
manana maizy azy ihany koa satria nirovana tsadinta fantatsika anisan'ny tafitra anatin'ny tendrombohitra roambin'ny folo izay anisan'ny vaky pirenena amin'izao fotoana zao. Tonga nijery fotony ny fandrotsony ity asa fanamboaran-dalana ity ny lehiben'ny governemanta Androany Maraina ho isan'ny ezaka atao aty amin'ny komina Antsahandita ho iatran'ny Prime Ministre ny fampiroboroboana ny tanora fananganana fotodrafitrasa toy ny sekoly sy toeram-piofanana. Fa noho ny firotsahany Madagasikara ao anatin'ilay fandaharana mpanjakana Japony mahakasika ny fanorenana tanàna madio aty Afrika ka hanao famatsiana tsy misy famerenana amin'ny fanamafisana ny fitantanana ny fako eto andrenivohitra ny JICA ho jerena manokana ny hitantanana ny tobako ny andralanitra sy ny fanatsarana ny fomba fanangonana azy ireny isapokotany ary dia hoetiny feno ajaharianina sy rivonerina tekaleo hatrany ary ny anjindiny izay. Olan'ny komuna Antananarivo renivohitra sy ny samy voampiandraikitra ny fako eto andrenivohitra ny fandraofana ara-potoana ny fako eny amin'ireo dambanjaodira isaky ny fokotany. Teo aloha teo mitalaina ny mponina mahaloana ny fitobian'ny fako niditra amin'ny fandarana sy ny fanjakana Japoney i Madagasikara mahakasika ny fanorenana tanàna madio aty Afrika anolotra fanampiana tsy averina ijapana amin'ny alalan'ny JICA nisy ny fivoriana ampitain-davitra ny fanaovan'ireo mpiara-miombonantoka nandritra izany no nijerena ireo fototra ny olana ahafahana mamatsy ireo zavatra ilaina mahakasika izany fanatsarana ireo fitaovana intantarana ireo fako ho an'ny tanàna madio eto Antananarivo izay no anaran'ny tetikasa anatin'ny fanadihadiana amin'ny fampiarana izany ny JICA ny komina ny ministeran'ny rano sy ny fidiovana ary ny fahadiovana ary indrindra ny Zamva mandray anjara amin'ny fanadiovana an'Antananarivo renivohitra ny fanjakana Japoney ho jerena manokana ao anatin'ny tetikasa ny fomba intantarana ny fako eny Andralanitra izay misavovona isy ny tetikasa ara-teknika miaraka amin'izay ho fanina ireo mpiara-miombonantoka ary ho amafisina ny fahaizan'ireo mpiantsehatra izany rehetra izany dia entina anamorana ny fitadiavana ny tobim-pako ao aorian'Andralanitra. Vaovao hafa kosa indray totosa tamin'ny farany herinandro lasa teo ny fambolekazo 220 tao Antsanity faritra Boeny any Mahajanga maro ireo mponina tany an-toerana no tsy nankasitraka noho ny fakana ny tany ary dia hoarahanao ato anatin'ity fanadihadiana ity ary ny anjinjiny izay. Ny farany herinandro lasa teo no nanatanteraka fambolekazo ho an'ny taona 2020 ny mponina tao amin'ny faritry Boeny Mahajanga. Tany Antsanity, komina Belobaka Mahajanga 2 no nanatanterahana izy ireo izany. Vitsy anisa nefa ireo olona nanatrika noho ny halaviran-toerana. Na izany aza, hita tao avokoa ny solon-tena nalefan'ireo sampandraharaha sy mpianatra tao Mahajanga. Maro tamin'ireo mponina no tsy nankasitraka izao fambolekazo izao. Efa nanajary ny tany nandritry ny fotoana maro mantsy izy ireo, kanefa dia izao nesorina tao anatin'ny fotoana fohy izao. Ankoatr'izay ihany koa, nilaza izy ireo fa misy fitiavan-tena n'olombitsy ny fanesorana azy ireo tamin'ny tany. Voalohany izy natanjare hoe amiagna VOI le tany. Zahay zay tsy magneky fa ambilazy zahay fokon'olo hitatana tany ty. Ke natao izy eviteko fa resy zany VOI satria nangalana fitondram-panjakana avy ambony tany resy le VOI io ke ampody ndraiky amin'ny forêt zany le tany satria le tany forêt. Ke zahay ndraiky mahalala fa le tany tsy hoen'iny VOI io fa misy olo andehan'olo telo ambaliky kao handafo le tany amin'olo tokana. Nandritry ny fotoana nanatanterahana ity hetsika ity dia nanamafy ny governorany an-toerana fa tena ilaina ny fambolekazo tahaka izao. Ary tsika ty amin'ny fandrabe zao dia ny mpambozo dia efa mahita ny voka-dratsiny izay fitetehana ala zay satria raha raisitsika ohatra zao ny ankarafantsika izay hipoiran'ny rano rehetrarehetra manondraka ny tanimbary Marovoay rehefa mitetehana ny ala dia hitanareo fa tototra ny fasika daholo ny toeram-pambolena ny tanimbary Marovoay ary rehefa mirotsaka ny fasika mazava ho azy rehefa tsy eo koa ny ala dia tsy hisy tsony koa ny rano rehefa avy eo. Iaraha malala raha teo ny fiovan'ny toetrandro ankehitriny. Vahaolana maharitra ao amin'izany ary sitrahany rehetra ny vokatra amin'ny fambolekazo. Lova maharitra ao amin'ny taranaka raha teo izany. Noho izany, tokony atao laharam-pahamehana mihitsy.
Vaovao mampalahelo kosa indray satria dia misaona ny tontolon'ny zavakanto sy ny mozika malagasy. Nindaosy ny fahafatesana ny alahady lasa teo i Georges Roger, mpitarika ny The Smokers, mpanakanto ny taona 70 sy 80 ny eto amin'ny Dreamina moa dia mankahery ny fianakaviany. Lody mandry teo amin'ny fahavalo amby 70 taonany i Georges Roger, mpitarika ny The Smokers, ny alahady lasa teo. Fahaizany trano tao amin'ny orinasa Secrein Antsiranana moa no nitarika izao fahafatesana izao. Fifampikasoana taroby mitondra herinaratra kosa no nitarika ny firehetana tao amin'ity orinasa ity. Araky ny fantatra, tsy salama ny tenany, ka izany indrindra no antony tsy nahafahana navitena. Raha ny vaovao voaray, kila tanteraka ilay trano sy ny entana rehetra tao anatiny, simba sahala amin'izay ihany koa ny razana. Noho izany, omaly dia efa nalefa ny azo anantalany no fimangatsika n'ity mpanakanto ity, ary nalevina ny andro-trio ihany. Raha tsy ahivina, mpihiraka laza fahiny, mpanakanto ny taona 70 sy 80 i Georges Roger, izy no nitondra ny salegy moderna sy nampiasa ny amponga maro anaka ary ny gitara elektrika voalohany teto amintsika. Isan'ny hira nafantarany maro ity tarika ity tamin'izany ny sarotra agny. Ankoatr'izay ihany koa, nanana ny hirany manokana ny lehilahy, isan'izany ny aza mamara, mama sy ny maro hafa. Indray ny hira tamin'ry zaojaoby indry tia jama moa ny tenany. Amin'izao fotoan'izao, tsy fenatra amin'ny 520 € ny tapakila navoaka n'ity mpanakanto ity. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray, ho toy ny raharaha fiampanganany Donald Trump, filoham-pirenena Amerikana teo aloha nananobohitra ny Capitol Hill misokatra androany fahasivy ny volana febroary ao Washington ary ny fitsarana azy eo anivon'ny antenimieran-dolona mety hitarika hatramin'ny tsy fahafahany rotsaka hofidiana ho filoham-pirenena amin'ny taona 2020 amin'ny 2020 ny sazy azony aorian'izao fitsarana izao. Les contours d'un procès historique se dessinent. Le Sénat américain accueillera la seconde procédure de destitution de Donald Trump. Teleherinandro izao ny alan'ny filoha Amerikana teo aloha Donald Trump teo amin'ny fitondrana. Misokatra androany talata 6 febroary ao amin'ny antenimieran-dolona Washington kosa ny fitsarana azy. Ho toy ny ilay fitaomany olona nikomby teo anoloan'ny Capitole ny 9 janoary lasa teo hatrany no antony izany. Tsy ahivina fa 5 no maty vokatry ity hetsika ity. Maro kosa ireo naratra ankoatry ny fahasimbana teny an-toerana. Nandritra io hetsika io no nanambara Donald Trump fa tsy maintsy mahery ireo vahoaka notarihany. Fanambarany izay miendrika fitariana ny pomba azy ireo ikomy, ary izao ny afara amin'ny fitondranan'i Donald Trump ho amin'ny fitsarana izao. Tsara ny manamarika fa ity fitsarana androany ity, dia fanamelohana faharoa an'i Donald Trump kanefa tsy tonga nanatrika izany izy. Raha tsy ahivina mantsy, voapanga ho nanery ny vahoaka ny Ukraine ny firenena Europeana nanankorotana ny mpifanandrina aminy Joe Biden ihany koa i Donald Trump ny volana janoary 24 lasa teo. Mety hitarika tsy fahafahany rotsaka hofidiana amin'ny taona 2024 izao fitsarana izao, raha doka mitombina ny fanamelohana azy. Pour avoir demandé à l'Ukraine d'ouvrir une enquête sur Joe Biden, il avait été acquitté par le Sénat, alors à majorité républicaine. Omenanao indray ary ny vinavina mety ho toetry ny andro any Rapitso. Any amin'ny tendrony ambony nosy any amin'ny faritry Diana sy Sava dia afana ny andro 5 degré Celsius ny maripana farany ambany any Diana izay tafiakatra hatrany amin'ny 2 degré Celsius ny any Sava tsy fanalavitra amin'izay moa ny maripana ho an'ny rotota ireo any amin'ny faritry Boeny, Sofia, Betsiboka ary Melaka kosa indray dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro. 5 degré Celsius ny maripana farany ambany any amin'ny faritry Boeny raha toa ka tafiakatra hatrany amin'ny 4 degré Celsius ny maripana farany ambony. Amin'ny faritry Melaka kosa indray dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro 5 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 3 degré Celsius ny maripana farany ambony. Sofia tsy fanalavitra amin'izay afana ihany koa ny andro 3 degré Celsius ny maripana farany ambony any Betsiboka dia 3 degré Celsius ihany koa ny maripana farany ambony.
mivarotra aloatra mangoro analanjorofa ary atsinanana ifandimby ny rahona sy ny masoandro 20 degré celsius ny maripana farany ambany tatsika izao ny ao amin'ny faritry aloatra mangoro ary 20 degré celsius ny maripana farany ambony any analanjorofo sy atsinanana amin'ny faritry Bongolava Itasy sy Analamanga Vakinankaratra ny faritry Bongolava sy Itasy dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro 20 degré celsius ny maripana farany ambany any Bongolava raha toa ka 20 degré celsius ny maripana farany ambony any Itasy dia 20 degré celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 20 degré celsius ny maripana farany ambony ho an'ny eto Analamanga sy Vakinankaratra dia isy ny tandrifondrahona 20 degré celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafiakatra hatrany amin'ny 20 degré celsius ny maripana farany ambony tsy fanalavitra amin'izay ihany koa ny any Vakinankaratra 17 degré celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 19 degré celsius ny maripana farany ambony. Any Amoromania matsihatra ambony Orombe vadivavy-fitonany atsimo atsinanana ifandimby ny rahona sy masoandro ho an'ny Amoromania matsihatra ambony ary Orombe afana ihany koa nefa ny andro satria dia tafiakatra hatrany amin'ny 4 degré celsius ny maripana farany ambony ho an'ny Amoromania raha toa ka 20 degré celsius ny maripana farany ambany. Any vadivavy-fitonany sy atsimo atsinanana dia isy ny tandrifondrahona tsy fanalavitra ny maripana ho an'ny roa tota ireo satria dia 20 degré celsius ny maripana farany ambany any vadivavy-fitonany raha toa ka 20 degré celsius ny maripana farany ambony 19 degré celsius koa ny maripana farany ambany any atsimo atsinanana raha toa ka 13 degré celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny faritry Menabe atsimo andrefana dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro 13 degré celsius ny maripana farany ambony any Menabe any ho an'ny atsimo andrefana ihany koa dia 13 degré celsius ny maripana farany ambony tsy fanalavitra ary satria dia mitovy ny maripana farany ambany ao Menabe sy atsimo andrefana 20 degré celsius isy ny tandrifondrahona ny Androisy Anosy 20 degré celsius ny maripana farany ambany hitoviany Androisy Anosy raha toa ka 13 degré celsius ny maripana farany ambony any Androy 13 degré celsius kosa ny maripana farany ambany any Anosy. Ny ankoho no entiko mamarina ny LEGT tompoko lasy tompoko vavy ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao any raha pitsindray veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Technospark A5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny Le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. CNAM vous a présenté le JT. Apprendre CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nouveau Fructisser Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructisser Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement. Vous avez rendez-vous avec la chance. Retrouvez-nous dans nos salles. Hôtel Carlton à Nous, Hôtel Mélis à Nalakel et la nouvelle salle de l'Alliance en Tananaren. Niveau t'habille en boîte bravo. Mura talakajay. Metem karazatsaka fresh.